Salama salama daholo tsika a. Alao hiandry ny isa ho maromaro, raha ny fandehan'ny vitesse aloha hatreto dia resin'ny youtube ny ny facebook. Salama monsieur Ajalal Ramisasoa. Ah, café. Le temps que je touille mon café, vous entrez. Karibo, karibo daholo eo. Karibo antsika. Asa e, ohatran'ny akaiky loatra ity zany. Mhm. Ity ato ity. Bonjour, bonsoir nareo any Avignon any. Bonsoir nareo avy any Atray. Angaha tsy miasa nareo any New York any eo. Je touille mon café, chers amis. Bon. Miala tsiny fa ho anareo tsy mahalala angambany aho. Faly manonona mbola tsara ary faly manonona ny arahaba hatrany amin'ny raha hiteny hoe amin-kafaliana dia ohatran'ny hoe euh, C'est inapproprié angamba ny lazainy, ny ilazana azy fa hoe alao entina amin'ny tenin'ingahy Herman hoe mbola tsara antsika jiaby. Dia ahoana zokibe hozy Rindratiana Rakotoarisoa fa elaela anao zany raha Rindratiana no tsy teo an. Euh, ato amin'ny ilany Franco Rako salama tompoko. Ah, Tsara ho fantatrareo fa rehefa alatsinainy aho zany tena tsy tsy manao émission mihitsy satria ny tena antony dia zao, latsinainy no mba alahady ho anah. Eo aho mba maka repos zany satria ny lahady indraindray manao ny atoandro, indraindray manao ny hariva et pendant la semaine, c'est à dire six jours sur sept, tena tsisy repos mihitsy, dia nefa lazaiko anareo fa tena tsy évident, tsy voatery hoe aharaka ny condition physique ary ny mahatsara an'izy dia hitanareo fa somary mba nihena angamba za an, ao anatin'izay no sady nampidinina koa ny sira an, zay zany ny mahafinaritra aloha, ny positif amin'ilay izy ary ny tsy maharaka ny Za tsy hiteny hoe ho tratran'ny surmenage fa aleoko tonga de mitandrin-tena satria ahoana indray ty kafe alina ity e, mais amiko ny ahy kafe no kafe zany tsy mahasakana ny torimasoko Seza Ramiandrasoa, Seza hay ty président ve sa iza? Sa président ny tennis moa efa maty an. Ahoana ny drafitra? Oh, aiza? Fanontaniana daholo ny anareo. Avy anao aloha za hamita ny introduction e. Oh, loza. Loza reto. Zao ve no mihena? Tompo ô. Ah, tsy hitanao teo teo aloha teo ko. Zao anao vao tonga ko. Ah, avelao re za hanao ny introduction re ry olona e. De Tsy évident hoa le izy satria ny raha marimariko nareo tsisy note eto amin'ny fasiko eto, tsisy inona fa de tout est enregistré et tenu en mémoire zany ao anaty mémoire be ao koa, ao anatin'io loha be hitanareo io, ka raha io no mampalahelo anareo de io izy io, raha io no enjehinareo tsy hahenjika an'io nareo satria be dia be ny zavatra ao anatin'io ao anatin'io Ordina kely boribory ohatran'ny ordinateur be boribory be ohatran'ny voatavo io izay lazainareo ohatran'ny loko sioka raha manana ohatran'io nareo de soyez en fier rehefa tsy manana de miezaha mafy mba tahaka ny olona rehetra amin'ny zavatra atao de izay no mahatonga an'le tsy maintsy mametraka repos na de te hiteny na te hiteny mafy ara ny alatsinainy satria tena henjana le izy Tao anatin'izay tsy fitenenako izay dia nihazakazaka be ny raharaha moaly hoe ny fanendrena Premier ministre, androany dia efa mi-nommer membre ny gouvernement sy ny karazany. Nanana fotoana aho zany nandinihana satria. Avec ce petit recul, on peut tout voir. Ianao koa mahita ny mouvement eny an-kianja. Zavatra iray voalohany aloha zany an, alohan'ny hidirako amin'ny zavatra hoe tena amin'ny ankapobeany zany dia zao, mba ahoana re zany tsy mba fa eh, za manko nanangana club na malagasy zay ary tena trier tena sélectionné Nisy enquête de moralité mihitsy nataoko par rapport amin'ny olona ampidirina aminatin'izany club izany. Satria manko tamin'ny tamin'ny voalohany zany an, za tsy niteny hoe ratsy ny natrangako hatramin'izay, tsy niteny an'izany aho, fa ahoana ary ty Zay. Za tsy miteny hoe ratsy ny natrangako hatramin'izay fa hitako hoe nisy erreur nataoko ato amin'le anarany hoe mahazo miditra daholo izy zay te miditra. Ary nisy olona ara niteny anahy tamin'izaho nanangana an'le tany aloha hoe président, zany moa ny fiantsoan'ny olona anahy indraindray na hoe zoky a, Vivien, calme calme, keep calme, Vivien, keep calme. Le zoky a, raha io no entinao ao anatin'ity association antsika ity a, potika ny association antsika fa io nefa malaza ratsy aty andafy. De hoy zahako hoe, ah aho aho, alao aloha hitako eo de any. Kanjo tokoa ça n'a pas raté. Tena avy amin'le boay zay no nahapotika an'le association. Tapitra nampiadiany izay mianakavy tao. Fahy tamin'izay aho dia nanang tena avec beaucoup de recul, mbola nanangana anankiray aho dia mbola nisy hafahafa tsy nety indray tao anatin'ilay izy, nisy fihetsika tsy nety zany tsinjoko, dia hoy zaho hoe ah ohatran'ny tsy mety ity satria tsisy zavatra ho tonga any amin'ny any amin'ny tanjona raha tsy amin'ny alalan'ny fahadiovana ara-po sy ara-panahy sy indrindra indrindra ny fitondran-tena. Dia najanoko io. Dia eo amin'izay aho nanomboka nanao tri zany sy sélection, miala tsiny re tompoko raha izay ny fomba itenenako azy an, hoe tena critère be dia be zany no napetrako, dia entre autres, entre autres ny hoe raha olona hiditra ao anatin'le club dia tsy maintsy manana plus value, manana zavatra tsy ananan'ny hafa, indrindra fa ny toetra, ny caractère sy ny On va dire même hoe ny parcours socio économique culturel koa ao anatin'izay. Dia je ne me suis pas trompé sur tamin'ny ino ty izy teo tamin'ny choix nataoko satria rehefa nandeha zany nandeha dia tsy afenina zany fa tena mandeha tsara ary tsy araky ny eritreretina ny asan'io club io ary tena mi-feliciter ny ny ekipako aho ao anatin'izany au passage satria ils vont se reconnaitre zany malgré hoe des fois ry zalahy zany lent ihany amin'ny à la gâchette satria mbola tsy zatra loatra amle resaka raharaham-pirenena ohatran'io fa na izany ara tonga de misy ny sasany tonga de tafiditra satria efa nanana traikefa koa tany amin'ny nampisy azy tany, tsy voatery hoe parti politique fa expérience de vie fotsiny zao et de parcours. De faly aho zany miteny aminareo am'izao fotoana izao fa misy misy membre aminay Dia ny fomba fiasanay moa dia ny discrétion ihany mba tsy ahafantarana hoe iza ity, iza ity, izay hitakitanareo angamba ny ohatran'ny NGNZ koa, tsy haiko na iza no mangala-tahaka na hoe iza no nametraka fa tsara ny fomba fiasan'ny GNZ io hoe un mouvement sans tête mais parce que c'est le contexte qui le vaut et qui l'exige. Fa ny anay indray tsy zay fa le fiasana discrètement. Kanefa na izany na tsy izany hoe faly ihany ny tena milaza aminareo zany ho an'izay mety ho indray andro any ho voasarika na voatarika hiditra ao anaty hiditra ao anatin'izay club zay satria misy karazana filtre anakiroa le izy zay tsy maintsy apetrakay, niveau anakiroa zay tsy maintsy apetrakay zay vao tonga eo am-baravarana ianao. Tsy franc maçon akory satria tena hoe mino an'Andriamanitra aloha anisan'ny critère voalohany ary anisan'ny critère hoe ialana amin'izany koa zany ny ditra sy ny karazany zany ka faly aho milaza aminareo zany fa misy namantsika zany lors de tena voaka gazety mihitsy an, ty ty tsy hoe resaka anina fa lancement de l'association laboratoire d'idées dans le cadre des municipales 2026 dingadingana ce samedi 4 octobre lors de l'assemblée générale qui s'est tenue à où transmis le flambeau à un président, un maire gasy io, gasy ray, gasy reny, ary tena anisan'ny hoe tsara pedigree ngamba raha zay ny tenenana azy, satria anisan'ny zanak'olona incorruptible tamin'ny andron'izany atao hoe Didier Ratsiraka zany, zanak'olona mpitsara ambony, haut conseillère de l'État à l'époque, ary tena fier zay, tena teneniko anareo, tena ny tenako manokana, ary mino aho fa reo namako anatin'io club io de tena faly manana an'io akama io, manana an'io global io ao anatin'ny club anay. Ny club anay tsy mba manonona anarana hoe zao zay na zao zay, fa c'est une manière aussi de travailler et de parce que zay, nous sommes à l'écoute avant d'agir, ary zay rehefa manao tsy mbo miteny hoe tia nataonay na raha tsy efa vita le izy. De matetika nefa ny zavatra ataonay dia ny olona mi-s'approprie anazy. Sahako zao miteny anareo fa araky ny teneniko anareo hoe raha misy zavatra mitranga ny Madagasikara, indrindra am'reny mouvement de masse reny, mba misy 5% kely any avy amy tenako, misy any amy 10, 15% avy amy club anay zany, hoe on ne reste pas inactif, mais on ne fait pas de la publicité parce que l'objectif n'est pas pour nous lancer et se faire aimer par le peuple, mais tout simplement aider pour aller vers le mieux vivre ensemble et ce qui est meilleur pour le peuple malgache. Tels sont nos objectifs zany et tel sont notre, nos, nos, telle est notre manière de travailler. Za rery any no hitanareo fasafasa ohatran'izao, fa ny sasany mi-agir any anatina soit any amin'ny administration na any anatina club, association matanjaka na club matanjaka. D'autant plus ny critère, anisan'ny critère fa fahatelo ngeda be de ny statut économique professionnel anatiny any. Ato izy de milaza hoe il dirigera la structure aux côtés du reste du bureau qui, inchangé, poursuivra sa mission fidèle à nos valeurs et à notre engagement citoyen, indique dans un communiqué aussi de tirer le bilan après neuf réunions publiques ayant cumulé 1400 personnes au total et deux grandes enquêtes en ligne sur la sécurité et la circulation. Le diagnostic est fait, les constats, où est-ce que c'est les constats sont clairs, les attentes sont fortes, précise encore l'association. Désormais, il s'agit d'agir, agir pour transformer les idées en décisions, agir pour que la voix des citoyens trouve un écho dans l'action publique, agir ensemble pour que ce mouvement continue plus engagé, plus influent. Et pour cela, continue, le nom de l'association continuera à se réunir à guichet fermé le temps de la campagne afin de respecter les règles électorales, car son travail public est désormais terminé. Le meilleur reste à écrire et il sera résolument politique. Nous attendons dans les semaines qui viennent que les forces testées dans le sondage récent, qui ne sont pas en capacité seules d'atteindre le second tour, nous rejoignent pour incarner une alternance crédible, conclut le communiqué. Sondage commandé par les Républicains, républicains ny avatsika zany. et réalisé par l'IFOP pour donner une indication de l'état des rapports de force à ce jour, dans la perspective des 2026. Zany hoe, tiako hazavaina aminareo zany de zao, ny club-nay dia tsy manavakavaka hoe inona ny parti politique anao na inona ny parti politique anao fa présent any amin'ny parti politique maromaro io club io, même amin'ireo malagasy namana ao anatin'io club io mipetraka any Canada, mipetraka any Etats-Unis sy ny karazany. Évidemment, zany zavatra zany mi-exiger critère académique assez rigoureux ary tena hoe tena mipetraka mihitsy sy ny karazany. Zay angambany amin'iny ary encore félicitations cher ami, c'est un jeune grand, beau et un père modèle. Ary zay moa no tena ato anatin'ny association hoe tena elah kosa lesy tena père modèle. Nous avons convenu à une rencontre le 11 11 octobre. C'est ohatran'ny hoe karazana arrosage zany an. C'est raha ny tena marina zany, fa ny tena marina c'était une réunion prévue pour que pour parler de Madagascar et prendre des décisions hoe ahoana ny fomba ny ho atao, on va passer une journée ensemble zany pour décider, pour voir de près. Hitanareo amizany fa zany ny misy olona avy any avy any Marseille, avy any Lyon, avy any Genève, farafahakeliny zay angamba no tsy fantatro no isan'ny olona ho avy eo, fa dans tous les cas misaotra ny rehetra sady tonga ary ny zavatra mety ho atao dia tsara ihany efa jerenareo ny ordre du jour mba afahantsika manao zavatra manao zavatra beaucoup plus pragmatique et scientifique en approche. Zay ny amin'iny ka tena fier zay ny amin'ny zavatra. Ny amin'ny raharaham-pirenena, un coup de café s'il vous plaît. Ah, misy miantso aho. Tsy fantany hoe ao anaty émission tanteraka mihitsy aho. Fantatro ny antony intsony io ranamana io anah. Zao ny zavatra teneniko anareo an. Lasa saina aho zany. Zay le teneniko hoe nanana recul aho. Hoe inona ny zavatra mitranga ao anatin'ny sain'i Andry Rajoelina. Misy teny malagasy zay hoe vinanto, vinanto tsy mahare fosa. Tsy mahalala tsy tiana. Lasa saina zany hoe tena ngambany re olona tokony hoe anisan'ny critère apetraka any aoriana any ny hoe raha olona hilatsaka filoham-pirenena dia anaovana évaluation ana test psychologique psychanalyser-na mihitsy angambany an, na psychiatrique fa tena ianao zany mahita hoe ahoana ara le qu'est-ce qui se passe exactement dans sa tête efa Atao ahoana re re olona ny tsako? N'iza n'iza zany mandinika de hoe ny gendarme sisa no mitazona ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Zany hoe ohatran'ny kofehy zany, ohatran'ny hoe ianao manala nify zany an dia sintomina kofehy sisa. De amle nify le le mbola zazakely iny zany dent de lait iny zany. De imagineo zany hoe tsy asorinao le nify fa tazominao eo foana éperdument, éperdument. Afaka mitsako ve iny? Manao ahoana ny vonona, vavonin'ny le zaza mitelina an'le sakafo tsy afaka voatsako kara tsara akory. Ary isaky ny misy nify asorina zany dia efa mihozongozona kifehy sisa ny analana azy toma dia tsy alana. Satria hoe voatazon'le kifehy na voatazon'le fakany ray kely sisa. Atao hoe fakany ray kely sisa e. Zay hita izy teo, métaphore zay manome hoe le pouvoir le zandary sisa no mitazona azy, tena afaka mi-gouverner correctement ve zany io fitondrana io? Tsy malala tsy tiana ohatran'ny vinanto tsy marefo fotsiny satria mbola indray izy ireny eo tompoko mivoaka. Vao mainka mandrangitra ao, izy zany mieritreritra hoe moi je sors pour montrer que me voilà. Ty hoa za. En forme hoa za. Miaraka amin'ny gel n'inona, vita tsara tampoka teo. Ary izy raha vao mahazo aina, zay le izy an, tena lazaiko anareo an, izy raha vao mahazo aina tonga de ianao nataony mihinan-tady kiraronao. Ary efa misy liste manko hono any aminy any. Raha ny filazan'ny olona dia za ny voalohany eo. Tsy haiko aloha na marina izany na tsia. Ohatran'ny tsy fantatro. Izy vao mahazo aina izay natao hoe Andry Rajoelina. Tonga dia ohatran'ny tena hoe Mivoaka avy any. Ary ianao natao mihinan'ny tady kiraronao. Zay aloha dia tena teneniko anareo zay. Hihinan'ny tady kiraronareo nareo fa mipetrapetraha ihany any an-trano ihany. Milamilamina ihany any an-trano any. Signe anankiroa lehibe ary ahitana hoe Ny zandary sisa no mitazona an'i Andry Rajoelina. Samy limogé daholo na minisitry ny armée tsy fantako akory na ny anaran'ny teo aloha ary na le vao miditra ary zany tsy midika hoe incompétent le olona vao miditra Voaroaka ihany koa ny secrétaire d'Etat sa minisitry ny polisy. Dia soloina vehivavy, tsy midika izany hoe ratsy ny vehivavy. Fa ao anatina temps de crise, sarotra ihany ny eritreritra hoe vehivavy ny andeha hi-endiguer an'le crise. Sûr aho zao fa tena tonga tao de nisy niteny hoe ah zay za tsy hanao tsony, tsy ah ah. Zany hoe nisy nandà zany tao. Ary matoa nisy le limogeage dia nifahira tamin'ny mission-ny noho ny résultat sur le terrain ireto minisitry ny polisy sy minisitry ny foloalindahy. Kanefa ireto foloalindahy mihitsy no tsy te hanao satria tsy vocation-ny no mitifitra amin'ny vahoaka fa mitifitra amin'ny fahavalo no vocation-ny. Ireto polisy koa tonga saina hoe tsy hamono ny mpiray tanindrazana anay no nanaovanay engagement fa hiaro ny mpiray tanindrazana anay. Inona zany no mahatonga an'ireto gendarme ireto ho gendarme? Ny devise-ndreo ve zany de hoe hiaro ny fofonay ny mpiray tanindrazana anay? Fa maninona minisitry ny ny secrétaire d'Etat à la gendarmerie ny seg tsy niova? Azo manipuler-na ozy ny olona ary tonga de mamaly rapide be. Azo atao robot. Zay manko le terme malaza. Ka ny tiako hisaritana ny saintsika de zao. Qui embrasse trop mal étreint. Tadidio tsara zay teniko zay. Qui embrasse trop mal étreint. Raha be loatra ny cible enjehinao. Maka décision ohatran'izao i Andry Rajoelina, mi-nommer izy de lasa ianao. Vous allez vous acharner vers les personnes qui l'a nommé. Vous avez tort. Notre cible, ny olona tsy tian'ny Malagasy dia i Andry Rajoelina. N'inon'inona ataon'i Andry Rajoelina dia tsy tian'ny Malagasy. I Andry Rajoelina zany ny fositry ny aretina na ny problème na ny na ny zavatra mitranga ao amin'ny firenena. I Andry Rajoelina zany, on met le focus sur Andry Rajoelina. On met le focus sur Andry Rajoelina. Arrêtez de vous de vous qu'on vous fasse pas balader hoe ah ty ndray critiquer-na ty meny meny an'i Rajoelina ny taolany tsika rehetra rehetra du moins sasany de lasa very any. Na olona tokony alaina namana ara lasa namana tonga de ianao tonga de mijoro ho fahavalony. Tadidio fa ao anatina nomination anankiray amina resaka haut emploi de l'Etat zany, misy groupe-na lobbying miasa amizany. Ary misy mifandrika ao anatin'izany. Rehefa tsy voavakin'le Andriamatoa Andry Rajoelina mifandrika ao anatin'izany, izay tsy voavakiny d'ailleurs, de mihina ny tadi-kirarony izy. Hanao nomination staff izy zao bientôt. De hitantsika eo ny hitantsika eo. Misy groupe-na lobbying miasa amin'io zavatra io, tsy voatery hoe ny olona tonga ao voatery ho fahavalonao daholo. Mila mandinika tsara zany ny saintsika malagasy hoe Ahoana ny fandehan'ity? Ity ihany, ity ny, ity ny, ianao ve hanao moraingy? Ainga andao hazavaina indray zany le izy e. Hanao moraingy ianao, eo en face-nao io ny adversaire. Eo en face-nao io ny adversaire. Lasa indray ianao miady amin'le olona manome rano an'le adversaire anao. Moraingy légal ve zany? Lasa indray ianao miady amin'le olona manohitra an'le adversaire anao. Tonga de totondro mihitsy. Opa. Nefa io olona io tsy fantatrao akory. Mety rahampitso io mpanohitra anao, mety rahampitso io manome rano anao. Ny adivahanao eo ambony rindrina. Io Andry Rajoelina. Ne regardez pas ailleurs. C'est pour ça j'ai dit, j'ai proposé hoe ireto gendarme ireto anie rehefa atao ny côte tsy fahavalo loatra e. Andao tsika mianakavy hanao opération ana jus. Samy mitondra soda na coca anakiray de manatona an'ireto gendarme ireto hoe ty nenareo tompoko, nareo havanay, nareo zokinay, nareo zandrinay. De mifandombera miara-misotro. Ça peut faire beaucoup de choses, énormément de choses. Ça peut changer la donne. Allez-y avec un peu de gentillesse et de tactique. Fa tsy hanao amboletra foana tsika isan'andro. Mila tactique, mila hoe quand vous agissez avec beaucoup de lucidité, avec beaucoup d'amour, jamais jamais vous allez vous tromper. Eh! Tamin'ny andron'ny 2002 anie nisy an'izany tonga de misy olona tonga de meny anarana iny izy tonga de mizara jus amin'ny olona rehetra e. De mandalo le gendarme koa na na miaramila tamin'izany de maka koa de menin'ny olona de niova ihany ny donne avy eo. Nisy anie efa niainana izany e. Tsy nampagaga raha nivadika tamin'ny filoha Ratsiraka tamin'izany fotoana izany ny tafika. Satria ny tehafan'ny olona, nobian'ny olona ny tafika. Fa ny antsika, misy koa zany tsika, miala tsiny aloha tompoko, ary ifonako, ifonako an-tanany roa mihitsy e. Ary tena miala salohy ito mihitsy aho, mifona amin'izany hoe, azo opaina izy. Manatona aminy tsotra meo jus izy de andao ndreo tsika sy tsika mitsam mifandombera. Mety misava tampoka le zavatra nifohany avy tany ambadika tany. Ny zavatra ohatran'io, ny zavatra tsy fantatritsika dia izao, alohan'ny nivoahan'ireny miaramila tompona commandement ireny na ireny miara zandary moa izany no hita amin'ilay izy amin'ilay masony dia tsy maintsy misy comprimé kely sotroina, hohanina. Ohatran'ny miaramila rehetra eto ambonin'ny tany izany e. Dia io zavatra io Ahoana re zany? Ohatran'ny karazana drogue izy fa tsy drogue. Fa io zany de ohatran'ny hoe zay zavatra ataonao de eritreretinao hoe mety daholo. Ary ohatran'ny tonga anao de lasa mafy be zany fotsiny. Za zany hoe tena eo aho zany an, misy misy tolo-kevitra ihany any nalefako an. Za zay miteny tsy vao androany no nanao an'io tolona io. Tonga dia lazaiko zany. Ho an'ny olona zay malala anah sy ny hoe teo akaiky teo foana dia malala. Ary indrindra indrindra Andriamatoa Andry Rajoelina tena malala mihitsy izy hoe inona no efa vitan'izany Fleury Rakotomalala izany. Fantany izany. Manoro aho, tsy voatery directement teneniko eto fa tsara ny manaraka ny zavatra ny ino ty teo ny zavatra ifampitenenina, ny toromarika ifanomezana fa manjary mivaralila le zavatra sy ny karazany. Teto aho efa niteny. Efa niteny an'izao aho. Ity tolona ity. Ary disoy aho re olona raha tsy niteny an'izany. Meloy ary opay mihitsy tsy mampaninona anah. Teto aho efa niteny tany amin'ny voalohany, tsy niremantena indroa nandritry ny farafahakeliny enim-bolana. Hoe ity tolona ity dia tsy ny mpanao politika mihitsy ny hitarika anazy ity fa ny vahoaka no hidina hitarika an'io. Izany hoe c'est un mouvement sans tête oa ary amin'izay fotoana izay ho grave ny situation. Zay ny teneniko. Satria maninona ny vahoaka hoa tsy hiandry ny mpanao politika mitandrevandrevaka amin'ny vahoaka satria marary aminy natao azy aho. Zany tsy midika hoe ahidika amin'ny mpanao politika na hoe tsy mila mpanao politika. Tsia. Miaraka daholo ny hery velona rehetra rehetra fa ny zavatra fadiana dia zao, ny mpanao politika no milidy an'le izy dia tonga dia mihemotra ny vahoaka raha vao zay no miseho. Satria ny vahoaka tsy vonona hametraka ary efa ity indray mandeha na indroa na intelo niteny an'izany teto nandritry ny enim-bolana. Ny vahoaka tsy vonona hametraka mihitsy an'iretsy olona iretsy hoe iretsy no andeha analan'Ikoto dia hamerina amin'ny bary. Zay le izy. Manaraka kofehy manara-pandraikitra ny mpanao politika ary rehefa mandeha io dia tsy maintsy miafara any amin'ny table de négociation. Any amin'ny table de négociation, rehefa mafy ianao tety ambonin'ny terrain dia mafy ianao any amin'ny table de négociation. L'initiative d'avoir relancé les partis politiques est vraiment une initiative très maladroite. Tsy midika hoa zany hoe écarter-na ry zareo, non. Fa miditra parti ao anatin'ny intégrante ao anatin'ilay izy izy sans qu'il ne se manifeste hoe zao na izao fa vao mahita an'ilay fotsiny le vahoaka de aa ah, aleo hilamina. Zay le izy. Ary satria amin'ireo mpanao politika ireo, miala tsiny aho miteny amin'izany, misy very ireo, mihinana atsy de mihinana atsy. Voilà. Miala tsiny aho miteny an'izany. Ah, dia izay no mahatonga an'ilay hoe lasa misy an'ity zavatra ataon'i Andry Rajoelina, dia lasa adino i Andry Rajoelina. Lasa manenjika nomination an'le premier ministre. Rahampitso indray amenjika nomination an'le le ino izy teo reto ministre reto dia etsy ambony etsy Rajoelina mivoaka lasa izy manao mijery an'i solaire ohatran'ny hoe tsy en danger intsony izy, tsy rarahana. C'est la faute à qui? À nous-mêmes. Zay le izy. Reo olona reo koa manana ny relation reo olona vaovao reo. De reo olona ohatra fotsiny zany zao hoe takan'ny takan'ny inga prime ministre zao ny réseau am basket de anazy. Firy taona izy tao am basket tao. De efa mahita ny olona hoe aa de ohatran'ny président anay am basket no enjehanareo zany de tonga de miembotra izy. Voilà pourquoi c'est maladroit. I Andry Rajoelina no adversaire, no fahavalom-pirenena dia i Andry Rajoelina, on met le focus sur, sur Andry Rajoelina. Arrêtez de vous tergiverser. Plus vous parlez de la personne qui vient d'être, des, des personnes, qui, des autres personnalités qui viennent d'être nommées, plus vous donnez de l'importance. Plus vous donnez, euh, leur donnez de, de l'importance. Voilà la situation. Ohatran'le moraingy teneniko anareo teo zany aho na hoe manao boxe. Ny adversaire anao ve Geoffre eo fasinao eo. De lasa anao ary amle mpanome rano an'i Geoffre indray anao miady. Na le mikopakopaka serviette iny. Mais c'est ridicule. Zay ny amin'iny angambany. Euh, inona koa? Parallèle. Ilaina ihany manao parallèle amin'ny analyse. Dia samy mandray izay raisina. Ho teneniko anareo. Teneniko anareo zandary indray kosa ity. Ry zalahy. Tena mbola hendry ireo vahoaka ireo. Aza araraotina amin'ny fahendrena izy ary aza araraotina amin'ilay hoe tena intelligence commune ananany. Tsy mbola sauvage ny vahoaka malagasy ary manana retenue. Na dia niteny ary za hoe, za zany tena miteny an, tsy mbola tonga ao amin'le hoe raha à l'échelle de dix ny fahatezerana, eo amin'ny sept ny malagasy amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny sept. Au début iny izy an, tafakatra huit. Au début an'le fandorana sy ny karazan'ireny. Fa na izany ary ireny pilote ireny. Moi je me demande zany hoe euh, misy zavatra manko tsy azon'ny tsy azon'ny olona. Au sein même du parti tgv na UPAR na IRMAR na je sais pas quoi na j'en ai marre. Misy ady mangatsiaka ao. Misy concurrence ao. Misy hoe ref ty de mahazo an'izao any am président, ref ty de tsy mahazo, ref ty de izao. Misy an'izay ao. Ary ny zavatra mitranga de zao, anisan'ny tena halan'ny olona ao anatin'io parti an'i Andry Rajoelina io an, dia Rasoamarimaka sy Raholidinina de hifidy. De Michel moa zany. Michel Praiminisitra zany. De za zany hoe manontany tena hoe satria rehefa jerena zany le genèse-n'le fandorana sy le fandrobana de piloté sady ciblé. Ary marina le tenin'i Baba hoe mila mifona elah. Misy mode opératoire exact izay mila mifono izay. Ary vao mainka mi-préciser-n'i Baba hoe masoandro. Ny masoandro dia nom de code ny filoham-pirenena. Takan'ny hoe Iavoloha dia nom de code ny Vorompotsy. Azonareo? Takan'ny hoe Fleury tamin'izaho candidat dia hoe Beloha. Fa ny nom de code zany an'i Andry Rajoelina any anatin'ny any anatin'ny tafika sy ny karazany any dia hoe masoandro. Vao miteny ianao zany hoe masoandro, baika avy amin'ny masoandro dia mampisalasala na tsy hamokatra nokatra ny vavahady ary. Zany hoe i masoandro direct mihitsy zany no mibaiko sy nanome instruction ny zavatra nitranga tamin'ireny andro ireny. Ny mampagaga ary tena marina dia zao, misy trano tena irin'ny Malagasy mihitsy dorana, vandalisena, fa ohatran'ny taona andalovana fotsiny. Raha ohatra ve hoe za tsy miteny hoe dory ty na dory ty an, tafiditra tao amin'ny waterfront ny ny Malagasy, dia nisy trano tao nisy fananana tao tsy nikitihana. À qui profite le crime? Azonareo ny fantena izy? Ny, ny tiako tenenina zany de zao hoe, piloté et ciblé. Maintenant que c'est piloté et ciblé, commandé par un certain mensonge directement, Possible ve acte isolé ny an'i ny an'i Betaitsofina? Sy ny an'i Rakoto Ratsivahiny moa izy iny? Natao tao mba hanaingoana mba ho ino ty izy teo hors d'oeuvre na karazana mayonnaise amin'le hors d'oeuvre hoe mba hampa-crédible an'le opération hoe izay ve dia handoro ny tranon'i Betaitsofina na handoro ny tranon'i Raholdina na ny Lalatiana hamonjy cinéma na ny Ratsivahiny fa nataotao reny mba hampa crédible an'le hoe tsy izahay no nanao an'iny fa nareo. En fait ny tena marina ry zalahy no nanao an'iny. Fa nankaiza ny gendarme sy ny polisy ary ny foloalindahy tamin'ireny ny ny Emmonat. Tanareo ary tadidio an, tadidio fa ohatran'ny ça me rappelle le lundi noir. Tamin'ny lundi noir tsy hita daholo ny tafika rehetra rehetra. Dia tsy hisy navalin'i Marc Ravalomanana hoe ah, aiza no possible an'izany hoe tsy mibaiko Marc Ravalomanana hoe arovy ny fananan'ny olona. Fa efa naniko mihitsy ny tsy mibaiko satria faty olona mikararana raha ohatra ka kanefa faty olona mikararana ny tao. Dikan'izany efa tany an-tanan'ny olon-kafa zany ny commandement fa efa tsy eo am-pelatanan'i Marc Ravalomanana intsony. Ary marina izany satria rehefa nanomboka nanao ah, ino ity filaza sédition ny tao amin'ny ministeran'ny défense tao a Betongolo sy ny Capsat sy ny karazany dia efa tsy tany an-tanan'i Marc Ravalomanana intsony ny commandement. Donc mikitana be, malalaka be ny dinan'ny gros bras teny Analakely. Malalaka be, mikodana be ny nandehanan'ny olona namaky ny trano sy ny fananan'ny olona tamin'ny tamin'ny 25 septembre. Fomba fanao mahazatra ireny. Iza ny tompon'ireny mode opératoire ireny? Ny olona nanao putsch tamin'ny 2009. La question n'est pas difficile à, à répondre, encore moins à résoudre. Et mieux, à identifier les auteurs. Ny criminel, ny criminel en série, ny tueur en série de mitovy daholo à des virgules près ny mode opératoire. Ciblé, piloté, même ny arrestation. De zao teneniko anareo gendarme. Tena mbola hendry ireo malagasy ireo satria ny antony de zao. Tany Nepal anie tonga de vitainy rapide be. Tonga de ohatran'ny vitsika le vahoaka de nidorany daholo, nidorany daholo ny rehetra rehetra. Mba azonareo an-tsaina ve ry gendarme namako? Ry zandry lahy isany raha zany no mitranga eto Madagasikara. Mba azonareo an-tsaina ve zany? Tompon'andraikitra ianao Segy a! Tompon'andraikitra ianao Segy a! Satria ianao mieritreritra hoe comprimena na hoe opprimena par la force ireo Malagasy ireo. D'accord aminao aho, ça peut marcher. Fa ianareo tafika mihitsy, ianareo londoha mpisorona anatin'ny tafika, indrindra indrindra ny foloalindahy, no tokony hitsangana hoe non, ça suffit. Gendarme zany tsy avoa tafika mihitsy zany, na inon'inona lazainy eo. Io Charles Andrianasoavina io afaka manaporofo an'izany. Na inona inona lazain'le gendarme eo tsy avoa tafika zany. Vao mitsangana eo fotsiny ny lavaranjanana avy any amin'ny RFI dia efa na ny bani dia efa tonga dia mipatitaka ireo. Mijoro ny tafika hoe non, force ao. Hiditra hiditra ambony table de négociation. Hitanareo amin'izany fa neutre. Na ny olona mitarika ny tolona na ny olona tokony hoe asorina force eo hiditra anaty table de négociation. Joro ny tafika. Izay tafika dia tsy maka fitondrana. Fa mametraka kosa délai. Mametraka ultimatum. 48 ora ho anareo. Azonareo samborina zay raha tianareo samborina. Fa zay tsy hiafina. Tsy mampigadra zany tompoko. Miala tsiny aho tompoko fa tsy mampigadra zany. Fa atao inona fotsiny ireny étoile be dia be ireny e? Atao mahita kintana fotsiny. Miala tsiny aho. Raiso ny adidy sy ny andraikitra. Mijoroa dimy, enina, fito. Les plus hauts gradés de chaque régiment na tsy haiko. Eo nareo mijoro miaraka amin'ny colonel. E izahay ireto tsy mangataka fa mi-exiger ao anatin'ny 48 ora. Tsy misy, aiza ve rangaha dia nareo tafika ve dia manaiky fotsiny hoe ampijaliana ohatran'io le zana-bahoaka? Da aloha tena marina, tena saotra an'Andriamanitra tsy nanao miaramila fa raha tsy zany angamba no efa ela no nigadra. Na vonoin-dry zalahy. Tsy mety amin'ny biliko mihitsy mahazo an'io vahoaka, mahazo an'ny vahoaka malagasy io. Tsy mety amin'ny biliko io. Ary le izy anie ny tena marina de zao, raha hoe mandroso le firenena, de miaro an'le fampandrosoana. Le firenena miembotra. Le firenena milentika. Le firenena mahantra. Le toe-tsaina mahantra. Le filoham-pirenena tsy kasin-danitra. Mivoaka amin'i Madagasikara izy ohatran'ny hoe izy no tapitr'ohatra indrindra amin'ny fananana. Ataon'ny olona fimezana amin'ny TikTok sy ny karazany. Raiso ny andraikitra sy ny adidy. Manao antso avo aho. Atao inona fotsiny ireny kintana ireny. Misy mouvement ana ray aman-dreny. Mouvement, mouvement des sages. Asa angamba tsy nahita rirany tao le ankiray. Lasa indray izy nanangana mouvement des sages parallèle. Zany anie re olona tena hoe tena kivy ianao zany mieritreritra an'le malagasy tena nahantra ara le malagasy mbola tsisy saina ihany koa ny sasany. Misaotra an'Andriamanitra hoa manana vahoaka intelligent. Fa raha mbola olona ka mbola niandraikindraikitra fitondrana zany, tena mahakivy ny mieritreritra azy. Tena marina e. Et comme si euh, mon, mon arrière-grand-père avait raison hoe raha mbola taranako koa tsy manambady fonctionnaire. Encore moins miaramila. Heureusement fa nanana miaramila zay fa bien, il est bien comme niainga hatrany amin'ny CMUP izy tonga Tonga hatrany amin'ny colonel tsy nahenoana hoe zavatra tsy nety nataony. Fa mieritreritra ianao hoe tony olona tony général taloha. Te hahazo centre fotsiny. Tena tsy tononiko ny anarana aloha satria manahirana fa lasa mipasahana indray le mouvement. Asa angaha te ho praiministra angaha na te ho ministra angaha tsy fantatro. Tsy manahirana le le fiaraha-monina zany hoe satria ao anaty ary io zany izay e tsy ao anatin'io zavatra io tsy maintsy misy olona foana manondrana. Tsy maintsy misy manondrana. F'heureusement tsika manana vahoaka mahafantatry ny ataony. Ary zay no mahatonga anah miteny an'ireto mpitarika ireto hoe ny vahoaka jerena fa aza mivaky loha amin'izay olona tsy ho avy sy tsy hanaraka izany. Ny vahoaka jerena fa aza mivaky lohan'ny olona tsy ho avy sy tsy hanaraka. Rehefa mety io tonga ho azy eo daholo nareo. Rehefa mety io tonga ho azy daholo reo. Fa matoky anao mitady olona hafa ao anatin'le revy, plafonina koa zany ny cerveau anao. De tokony mitady mpanolotsaina malakilaky angeny. Matoa i Andry Rajoelina mitapo amin'ny rindrina ohatran'io, midona amin'ny rindrina ohatran'io. Satria tsy mahay ny mpanolotsainana. Tsisy afaka miteny aminy hoe ah, monsieur le président tsy mety io. Aleoko roahanao toy izay hiaraka aminao amin'io lalana io. Tsisy. Ndao ary. Hendry le vahoaka malagasy zao satria tsy nataon'ilay andro le izy. Fanao veloma isika mianakavy. Misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana. Misaotra anao mon colonel. Eny-boninahitra ny fandaharanay ny misy ny présence anao. Na dia efa tara be ara any aminareo ao any amin'izao ora izao. Ka dia mandra-pihaona. Veloma finaritra. Sambotahin'Andriamanitra tompoko.